Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka izay tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, tsara sady mpanao ny tsara, nahary izao rehetra izao ho an'ny zanak'olombelona. Mitsaoka Anao izay omeo voninahitra Anao satria nomenao Fanahy afaka mivavaka Aminao. Dia araka ny tena tokoa Jesosy fa tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana izahay. Misaotra sy mankalaza Anao, mameho voninahitra Anao, ry ny Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, fa Ianao no mahefa izao rehetra izao ary manana ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany. Ary ankehitriny izay mitsaoka Anao Fanahy Masina tsara indrindra, Fanahy Masin'Andriamanitra, Fanahin'i Jesosy Kristy, izay miasa aty anatinay, manavao ny fiainanay hifanaraka amin'ny sitrakao isan'andro. Mitsaoka sy omeo voninahitra Anao izay noho izany rehetra izany. Tariho amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina tokoa izay Tompo ankehitriny ary mpandrenesanay ny feonao. Mitenena Fanahy Masina aty am-ponay amin'ny alalan'ny teny izay nampitondrainao. Amin'ny anaranao masina sy manan-kery avy any Nazareta Tomponay no zona manisy mangataka izany. Misaotra Ray malala o. Aleloia. Amen. Ho amintsika ny fiadanan'i Jesosy Tompo ry havana. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Jaona toko faha-14 ny andininy faha-6. Jaona toko faha-14 andininy faha-6 manambara tokoa an'i Jesosy fiainana. Dia hoy ny lohahevitra omen'ny Tompo antsika anio hoe, Ataovy tonga ho fiainanao ny fiainako ry zanako. Izany no omen'ny Tompo ho vatsim-panahy ho antsika amin'ity andro ity. Hoy Jesosy, Endrey ny fahalemem-panahy sy ny fiahiako anareo tsirairay avy. Miasa mafy aho amin'ny maraina, tolakandro ary hariva mba hanomana lesona amin'ny andro ary ny fandraisana izay tokony hataonao mba hahatonga anao amin'ny fotoana voatondro handeha araka ny sitraky ny fon'ny Ray. Rehefa mifoha koa ary ianao, aoka hanantena Ahy, hivavaka amiko mba hanaraka Ahy mandritra ny andro. Manàna fotoana hijanonana amin'ny toerana rehetra izay lalovanao mba hivavahana, mba hifantohana amin'ny Rainao. Ireo lafim-pahasoavana rehetra misy mantsy dia mila isaorana sy amezam-boninahitra ny Tomponao avokoa. Ireny fotoana ireny dia mamelombelona ny fanahinao hahatsiaro ny fanatrehako. Eny, hahatonga anao hizara izany koa ao manodidina anao. Izany no lalana atoroko anao anio. Maniry aho mba ho tonga saina ianao, hitoetra amin'ny firavoravoan'ny fanatrehako, dia hanana ny hetaheta izany fanatrehako izany. Aza tonga dia atao an-tsainao ny lisitry ny zavatra tokony hataonao, fa ataovy ao an-tsaina ny fanatrehako aloha, ary ampiano tsara ao anatinao ny fanahiko. Fenoy ny kapoakanareo, misotroa, mialà sasatra, mandehana. Fantaro ny habetsahana izay nomena anao, ny fahasoavana izay arotsaka aminao. Fa ho sahiran-tsaina sy ho variana izao tontolo izao mahita izany. Satria ny fanirian'ny fonao hiala sasatra no ampoteriko lalina ao anatinao manoloana ny tabataban'izao tontolo izao. Tahaka ny nitsidihako an-dravehivavy tao am-patsakana no andehanako hamangy anao ihany koa, dia hanananao ilay onon-drano velona. Ny fahasoavana manasitrana izay manome anao ilay onon-drano velona tokoa dia ampoteriko anatinao. Izany fotoana izany dia mety ho fijerena ny Baibolinao, fandraisana ny teniko. Koa atsaharo ny fisaintsainana izay tsy miorina eo amin'ny Fanahy Masina. Atsaharo ny eritreritra izay tsy miorina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra Rainao. Avelao izay zavatra manenika ny maha olona anao ka mahatonga anao tsy hifantoka amin'ny zava-dehibe. Midika izany fa ilay Fanahy Masina izay nomeko anao dia ampy hahatonga anao hiorina tsara eo amiko, hanananao ilay fahasoavana sy fitahiana isan'andro amin'ny androm-peno rehetra. Avelao ary hanenika anao ny Fanahy Masina, avelao ary hitoetra ao anatinao ny Fanahy Masina, ary izany Fanahy Masina izany no hanome anao ny fahatretrehana, ny fahombiazana, ny fahafenoana ary ihany koa ny fifaliana. Mitondra ao amin'ny fahasambarana feno sy tanteraka dia ho fiainana feno nomeko anao ao anatin'izany. Tsy ho ela dia ho hitanao ny antony nanomezako anao izany rehetra izany, izany tantara izany, izany teny rehetra izany. Dia nilazako aminao hoe ny rano velona ao anatinao, fanahiko ampitoeriko aminao. Dia angataho mandrakariva ary ny ho hazavain'ny Fanahy Masina, dia ny Fanahiko mitoetra ao aminao, mba hahafahanao mitoetra mandrakariva eo amiko. Dia mba hahafahako koa mamantatra ny fanahinao. Ry zanako, ry malalako, tsarovy fa ianao tokoa dia tiako horesahana mandrakariva, tiako hitafana isan'andro, tiako mba handre ny feoko, mba hahatonga anao hanana fiainana dia fiainana be dia be amin'ny fotoana rehetra. Rehefa miresaka mivantana aminao amin'ny andronao, eo amin'ny fiainanao, dia sokafy tsara ny fanahinao handrenesanao izany. Io mantsy ilay voalazan'ny Soratra Masina tokoa fa ny Fanahin'ny fahamarinana izay mampifantatra anareo na dia ny zavatra ho avy aza. Tehirizo am-ponao ny zavatra izay ambarako anao. Soraty mandrakariva ary dia reketo am-ponao ny tenin'ny Soratra Masina. Dia miverena amin'izy ireny matetika, hamelombelona ny fanahinao. Tena mamiko sy tiako tokoa raha mikatsaka ny teniko ianao amin'ny andronao rehetra. Eny, manolotra anao ny hafatra, dia ny hafatry ny Tenin'Andriamanitra, ny hafatry ny Fanahy Masina, ny hafatry ny Fanjakan'Andriamanitra. Izany no hahatonga anao hanana ny fitahiam-panahy mahatretrika. Rehefa manao izany mantsy ianao dia manome fahafahana ny Tomponao hamoaka avy ao anatin'ny rakitra soa ny haren'ny lanitra. Hahatonga anao hamirapiratra, hanana fahazavana vaovao. Dia izany no zava-dehibe tiako hozaraina aminao anio. Aza variana miparitaka etsy sy eroa tahaka ny tantely manidina mitady hafa mitady loharano vaovao hatrany fa aleo miroboka mandrakariva amin'izay nomeko anao dia miala sasatra eo. Eny, mitoera mandrakariva eo amin'izay loharano omeko anao. Dia ilay Fanahy Masina ahafahanao manovo ny teniko. Tsy miteraka tebiteby na oviana na oviana mantsy izany fa miteraka fahendrena. Mitadiava izany mandrakariva. Mitadiava ny fanatrehan'ny Tomponao. Mikaroha hatrany izany. Tsy ankijanona satria ny valin'ny olanao rehetra dia indro omena fahafaham-po ianao, dia ilay fanatrehan'ny Fanahy Masina manova ny zavatra rehetra. Ka raha misy ny olana dia ento ety amiko izany, raha misy ny tsy fahasalamana raisiko izany, raha misy izay fizahàn-toetra Ataovy ho zava-dehibe aminao ny manatona Ahy mitondra izany, fa indro omeko anao ny teniko ho fanafahana, ny teniko izay sarobidy indrindra mba handehananao araka izay sitraky ny foko. dia ny fiadanana lalina indrindra ary ihany koa ny fifaliana lehibe. Feno ny fiadanana ianao, feno ny fifaliana ianao, feno ny fitiavana avy amiko ianao, dia lafatra ny fiainanao vokatr'izany. Maika tokoa mantsy izao tontolo izao hamolavola anao, nampianatra anao, eny, nampita anao zavatra be dia be izay tsy mifanaraka n'oviana n'oviana amin'ny fanjakako sy izay heveriko zava-dehibe ho rafi-pisainana sy ho soatoavina lalainao. Fa anio kosa averiko aminao ny zava-dehibe dia izany fitiavana izany. Fitiavana satria Andriamanitra dia fitiavana. Andriamanitra no fitiavana. Tsisy fitiavana ivelan'izany Andriamanitra Ray izany. Koa indro ianao dia ampandehanana ho loharano ihany koa anivon'izao tontolo izao ahafahan'ny olona mahafantatra ny tena izy, ny tena fahamarinana, ny tena zava-dehibe fa Andriamanitra tia izao tontolo izao ka nanome ny Zanany Lahitokana mba hahatonga ny olona hanana famonjena. Dia aza variana ary manomboka anio amin'ny hazakazaky ny tany etsy sy eroa fa mitoera tsara dia mankasitraha ny fanatrehan'ny Tomponao, tanteraho izay voarakitra ao amin'ny Soratra Masina, tanteraho izay bitsiky ny Fanahy Masina tonga ao am-ponao satria eo aminareo Aho. Tsarovy ry zanako malala fa hihatakataka be kokoa amin'ny tabataban'izao tontolo izao ianao rehefa miaraka amiko. Eny, dia hihataka amin'ny fanompoan-tsampy isan-karazany, ny fanahiana rehetra, eny zava-dratsy mamoafady tanterahan'izao tontolo izao. Noho izany, ny fiarahanao amiko no mamaritra ny fahasoavana sy ny fiadanana omeko anao isan'andro. Fantatrao ve fa mandalo dingana iray manokana ny Tomponao hanomanana lesona mandritra ny andro? Efa nieritreritra ve ianao fa ny zavatra rehetra tamin'ny andronao dia nomaniko ho anao? Matokia ny Tomponao mahalona zava-misy, fa tsy misy n'inona mitranga ao amin'ny fiainanao raha tsy efa fantatro mialoha, raha tsy efa noheveriko mialoha. Koa na dia izay mety fanafihana ataon'ilay ratsy aza dia eo ambany fahefako izany. Noho izany, mitonia, matokia, miambena, mivavaha, mitoera eo amin'ny fanatrehako, dia hiala amin'ny fandrika rehetra ianao. Indro ny Tomponao momba anao. Aoka ny feoko ho zava-dehibe aminao, dia ny antsoko mandrakariva manao hoe, Ity no lalana ka hizory, satria Izaho no lalanao. Izaho no fahamarinanao. Izaho no mandanao. Izaho no momba anao isan'andro. Satria miaro anao Aho, mitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho, hanome anao ny fiadanam-po tanteraka. Tomoera eo amin'ny fanatrehako isan'andro, dia ho hitanao ny fifaliana, ny fahasambarana ary ny fiadanana tsy misy toa azy. Manao sonia Jesosy avy any Nazareta amin'ny rano sarobidy. Mahereza ho amintsika ny Tompo. Ray malala ô, mankasitraka Anao tokoa izahay satria lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao. Ampianaro izahay hialoka eo ambany endriky ny fahasoavanao, hianoka eo amin'ny fitahianao, hisitraka ny fahasoavanao, eny handray isan'andro ilay hafanainao mba hahazoanay hanam-pahasambarana lalina indrindra. Misaotra sy mankasitraka anao izay ny zava-tsoa sesehena izay omenao isan'andro, indrindra ny Fanahinao Masina mamelombelona ny fanahinay, mamelombelona ny fonay sy ny sainay ny tenanay, ahatsiarovanay fa nomenao fiainana be dia be izahay, hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia eo amin'ny tenanay, ao amin'ny fisainanay manontolo, eo amin'ireo ratsambatanay feno, eny Jesosy Malala, anatin'ny fonay lalina ary ihany koa indrindra amin'ny fanahinao izay aty anatinay. Tompo Malala dia raiso mandrakariva izay ho Anao ary ampitoero momba ny elatry ny fahasoavanao. Dera ny laza, haja ny saotra ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa aminay kosa ny fitaina manambiampy. Koa mitahy anay tokoa anie Anao dia miaro anay. Mampamirapiratra ny tavana Anao dia mamindra fo aminay, manandratra ny tavana Anao dia manome anay fiadanana. Saotra Jesosy. Aleloia. Amen.